Niseni, navo mera pirenena mahaleo tena amin'ny sahanan'ny fifidianana. Dia rafitra napetraky ny lalàna fa dimy amby folo sy roa arivo, tsipika aotra roapolo, mikasika ny rafitra nasionaly, misahana ny fikarakarana sy fandrindrana ny raharaham-pifidianana. Niseni dia mahaleo tena tanteraka eo amin'ny fanatanterahana ny andraikiny, na eo amin'ny lafin'ny fitantanana ara-bola, na eo amin'ny lafin'ny fandrarahana, ary ny asa irotsahany dia nitanterahany ampamarinana sy amin'ny fomba matianina, mangarahara sy tsy mitanila. Niseni dia miandraikitra ny raharaham-pifidianana rehetra, toy ny fanatontana ny lisim-pifidianana, ny fandrafetana ny karatry ny mpifidy, ny fandrindrana ny latsabato, na ny fikirakirana ny vokam-pifidianana. Ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka, niseni dia nandray sy mikirakira ireo taratasy filatsahan-kovidiana tamin'ny alalan'ny OVEC, mikarakara ny fampitaovana ilaina amin'ny fifidianana sy manaparitaka azy amin'ireo biraom-pifidianana miisa dimy arivo sy roa alina mahery, manofana ny mpiandraiki-pifidianana isan'ambaratongany, manangona sy mikirakira ny vokam-pifidianana ka mamoaka ny vokam-pifidianana vonjimaiky.